Tsinjakabe 2016. Tsinjakabe 2016 antsika Malagasy manerana ny Frantsa. Tsinjakabe atolotry ny antsa iarahany amin'ny Radio Bitsika. Tsinjakabe hetsika lehibe hafakely ahitana mpanakanto maro avy any Madagasikara. Meiza, Elie Cynthia, Marion, Dada de Fort Dauphin, Agra des Skies ary Elodie. Tsinjaka be ao Toulouse ny trois décembre, neuf décembre ao Nantes, dix décembre any Lyon, dix-sept décembre any Annemasse, 23 décembre ao Marseille ary ny sabotsy 31 décembre eto Paris ao amin'ny Château de Venise, deux rue de Sarcelles, 95 410 Groslay. Tsinjaka be, aza diso anjara ianao. Tsinjaka be, indray mandeha isan-taona. Tsinjaka be 2016.